نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Mbola mitohy atsika amin'ny fanazavana zany dhikr zay. Tsika mila mahefa dhikr io afaka mitazona zay toetsatsika zay misy atsika amin'ity volana Ramadan dia jusqu'à nino après Ramadan zay. Dika zany tsika mila mandamina programme manomboka zao hoe ahoana tokony ataoko, firy fois zay tokony ataoko, atany ino vita Ramadan ka koa programme nakà manoloana le dhikr zay fa tsarovana Allah subhanahu wa ta'ala. Mila alaminao programme nao manoloana raha zay, tsy hoe Ramadan vita koa raha jiaby koa vita koa fa tsarovana Allah, vita doua, vita dhikr jiaby, bye bye, amin'ny taona avy koa fankahita koa. Non, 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 anao zany fa mila mandamina hoe ahoana programme nakà manoloana Allah subhanahu wa ta'ala, fe zany fahafakeliny zay ataoko. Anao mety mangala, za mangala foana, za manao fahafakeliny 200, 300, 400, bon, tazomiko routine zay jusqu'à nino, jusqu'à amin'ny taona avy. Anisan'ny zavatra zay ilaina dhikr io zany vantsika mitazona anao stable na amin'ny volana Ramadan na amin'ino après Ramadan. Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam izy nilaza tamin'ireo sahaba maromaro izy miteny hoe sabaqa al-mufridun, sabaqa al-mufridun, hoe sambatra al-mufridun. Sahaba zany somary lany fanahy hoe terme vaovao ta zany hoe arabo, fa le mufriduna zay tsy hay firindreo. Nanontany hoe: "Ya Rasulallah, wama al-mufriduna ya Rasulallah? Iza ma le olo mufriduna zay ya Allah, ya Rasulallah?" Nambara mpaminany sallallahu alayhi wa sallam: "Wadhakirina Allahu kathira wadhakirat", le olo lahy na vavy zay mahatsay Allah betsaka io zany olo sambatra. Nambara mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ino sabaqa al-mufridun, hoe ny dépasse dika mufriduna zany hoe olo anankiray miavaka amin'olo jiaby izy, miavaka izy, midépasse olo jiaby amy raha jiaby. Nino le olo iny, olo karakory ma olo midépasse olo jiaby amin'ny hasa soa ndraiky iny zany? Olo zay hoe mahatsiaro Allah subhanahu wa ta'ala betsaka, satria zany tsisy olo zany mitovy amin'izy reo. Io koa dhikr io zany mametsaka atsika amin'ny imbadatsika shionazy. Atsika mety manao imbada foana ane, tsika jiaby samy manao imbada, fa imbadatsika possible ny imbada routine, fa anao koa mila sheony imbada zay, anao mila miaina atiny dhikr zay daka anao mahita hoe sheony imbada. Supposons hoe anao sanandro amikosoaly Allahu akbar ataonao, ny hainao Allah, anao zao amizay le nianatra hoe zany ma dikany Allahu akbar zay, ahoana zany imbadanao par rapport aminao tsy nay zay. Astaghfirullah, anao vita sola, astaghfirullah, astaghfirullah, de karakory anao zao zany hoe le manao astaghfirullah, fa ny hainao hoe zany zavatsy mame astaghfirullah zay, ahoana zany tonga de misy shiony zany le imbada zay ataonao zay. Dhikr koa io zany manampody relationtsika ndraiky Allah subhanahu wa ta'ala. Raha tsika zany manao dhikr maro zany amy fiainanatsika, volany fa tsika zany lasa makarikitsy Allah subhanahu wa ta'ala, satria mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nazy hoe: "Moa ve tsy amboariko anareo zava asa anakiray zay tsara? Moa ve tsy amboariko anao asa anakiray zay tsara ary bokoa tiany tomponareo zavatra zay, ary bokoa mpiakainy Allah subhanahu wa ta'ala ny voninahitsinareo?" Sahaba jiaby lany fanahy: "Ino asa zay tiany Allah, bokoa mpiakainy Allah voninahitra, bokoa asa zay farany tsara na bokoa moa?" Mpaminany sa salam: "Tsara lavitsy amin'ny fanaovanao sadaka volamena ndraiky volafotsy." Vao maika sahaba ny lany fanahy: "Ha, ino zany imbada ataonao hoe ampiakainy Allah le voninahitsina ataonao iny?" Fa hoe tian' Allah subhanahu wa ta'ala izy io, ay anisan'ny tsara amin'ino? Amin'ny ibada, boko atanao manao mamoaka sadaka volamena ndraiky volafotsy mbola la mbola ambany lavitra tsy mandilitra izy io. Sahaba nanontany, Ya Rasulallah, ambara zay zavatra zay? Nambara Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, Dhikrullah, fahatsiarovanao Allah. Fahatsiarovana Allah subhanahu wa ta'ala. Antsika mijery aty boky masina al-Qur'an, jerevanareo, Allah subhanahu wa ta'ala mahambara antsika ya jamaa hoe karakory ambaratongan'olo. Nambara Allah subhanahu wa ta'ala, Innal muslimina wal muslimat. Tanao olo koa miditsika silamo, ka hiditsika hoe muslim. Tsy zay, silamo anao. Ampiantsika Allah, Innal muslimina wal muslimat. Voalohany ambaratonga hoe olo silamo. Anao amizay koa fa nahazo silamo iny, ambaratonga ambonin'izy igny, wal mu'minina wal mu'minat. Nino Allah subhanahu wa ta'ala. Silamo voalohany, miala amizay mu'minina wal mu'minat, lahy ndraiky vavy zay. Ao an. Wal qanitina wal qanitat. Qanit, milefitra am Allah subhanahu wa ta'ala. Io tsy ambaratonga io. Was sadiqina was sadiqat. Sadiq. Ao. Mamoaka sadaka. Fa mila miakatra foana ambaratonga io. Samby zany mijery vatatenanazy ahetsika amin'ny ambaratonga io. Voalohany tsika, innal muslimina wal muslimat. Mpino. Bon, tsika jiaby alhamdulillah mpino, mashallah. Wal mu'minina wal mu'minat. Moa ve tsika mino? Fa misy fa miavaka eo. Wal qanitina wal qanitat. Moa ve tsika milefitra? Ao. Was sadiqina was sadiqat. Was-sabirina was-sabirat. Anao fa tonga amin'ny ambaratonga zany? Sa anao mbola mitarainy foana hoe ah za karaha ty problème, zaho karaha ty problème ndraiky ny. Sa anao fa ambaratonga hoe was-sabirina was-sunina was-sabirina was-sabirat. Anao zany fa manana sabr amin'izany zany? Ha? Wal-khashi'ina, khashi matahotra Allah. Wal-khashirina wal-khashirat. Ao. Wal-mutasaddiqina. Moka sadaka wal mutasaddiqat. Zava tsara. Miakatra foana ambaratonga io. Anao fa nisy leo moka sadaka, jery aiza misy anao. Nambara Allah, nambara Allah subhanahu wa ta'ala was-sa'imina was-sa'imat. Fa io fa ambonimbony izay koa. Anao fa nisy leo mifety inen kamis. Anao fa nisy leo mifety 13 14 15. Anao fa mety sunna jiaby amin'ny fifehezana io fa nataonao. Anao fa nifehy volana Ramadan was-sa'imina was-sa'imat. Ambaratonga ambony io. Zay. Wal hafidhina wal hafidhat. Anao zany fa niaro henatra anao. Anao fa tsy nijangajanga. Anao samy mandefa message aminazy ndraiky mino hein. Fa Allah subhanahu wa ta'ala amizay ayo. Aiza le fahina ambony aminazy io? Wadhakirina Allah kathira wadhakirat. Le olo zay hoe mahatsiaro Allah. Lahy na vavy betsaka, Wadhakirina Allahu kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahu maghfiratan wa ajran 'azima. Omezan-dRanahary ho maghfira famelan-keloka boko ajran 'azima valisoa bevata. Nambaran'ny ulama, izy koa Allah zany nitanisa zavatra bi tartib, amin'ny filaharana zany, arakaraka an'igny koa le landrandrany zavatra igny. Ny faran'i Allah izy, Wadhakirina Allah. Zay no namahambara antsika hoe dhikr anisan'ny ibada anankiray afaka mankahina anao Allah subhanahu wa ta'ala. Ino amizay ma dhikr io? Tsika mety mihevitra foana subhanallah. Dhikr ad-du'a satria zany hoe anao zany miresaka am Allah, anao mankahina Allah, anao io dhikr zay. Dhikr le anao manao du'a vilaninao mangataka am Allah, anao mitalaho am Allah, anao miresaka am Allah, moa ve tsy mankahina anao Allah subhanahu wa ta'ala zay? Fa mankahinana am Allah subhanahu wa ta'ala. Zay tafiditry mino ambaratonga ny dhikr. Anisan'ny dhikr koa lay antsika mipetsapetsaka zao ty koa. Lay antsika mipetsapetsaka miresaka Allah subhanahu wa ta'ala. Zay fiainan'olo manao dhikr zany. Ankabetsahan'ny lelandreo zany anatin'ny dhikr. Lay reo zany mangataka koa zany du'a io mangataka am Allah subhanahu mbo mahatsiaro Allah foana. Lay reo koa mitandreny koa, mitandreny dars, mitandreny nino, reo zany mitandreny zavatra mampiravoravo Allah. Ka antsika zao alhamdulillah zao anatin'ny dhikr, anatin'ny fahatsiarovana Allah subhanahu wa ta'ala satria tsika miresaka Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikr koa anao mety mitondra tomabily, anao amin'ny lalana sady mandinika akory ny nanaovan'i Allah subhanahu wa ta'ala an'izany. Dia fa tafiditra teneno amin'ny dhikr zavatra hoe anao mampiasa sainao hoe zava raha jiaby ty, zava lalana, zava bongo be jiaby ty, anao mi-mediter, mampiasa sainao. Fa tafidiky nino anatin'izany dhikr zay. Zay mahatonga hoe dhikr zany miaraka aminao foana na aiza na aiza. Na aiza na aiza place misy anao, anao zany mahatsiaro Allah subhanahu wa ta'ala, zay mahatonga izy nataon'i Allah subhanahu wa ta'ala daraja, degré, place farany ambony zany izy io. Satria fiainanao jiaby anao mahatsiaro izy. Mandeha douche anao mahefa ah za tokony mahatsiaro Allah. Mandeha miditra atin-tsana za tokony mahatsiaro Allah. Miboaka an-tsana za tokony mahatsiaro Allah. Mandeha masjid za tokony mahatsiaro Allah. Fiainanao jiaby zany fahatsiarovana Allah subhanahu wa ta'ala. Dikan'izay, anao zany lasa koa anao zany manao dhikr, anao zany lasa tonga am'le hoe objectif na imbada. Azonao zay le objet, le tanjona izay ilaina amin'ny imbada io. Zay mahatonga avantsika zao mipody soalah, soalah, astaghfirullah, adhkar mipodipody ao io, tonga de azonao hoe ino le tanjona zay ilaina anatin'izao. Ino le dhikr zay jerevantsika niany basy koa. Dhikr zay jerevantsika niany ty, dhikr anakiray hoe anatin'ny boky masina al-Qur'an zay vakintsika isaka joma hoe Allah subhanahu wa ta'ala zay miteny hoe al-baqiyatu salihat. Inona dikan'ny al-baqiyatu salihat? Al-baqiyatu salihat, hasa zany hoe izy mijanona kanefa zany izy nino? Al-baqiyatu as-salihat, izy zany nefa hasa iny tsara aminao. Nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala antsika jiaby hoe, Al-malu wal-banuna, zay, al-malu, al-malu wal-banuna zinatul hayatid dunya, wal-baqiyat, ireo asa izay mijanona, salihat, ay maharitra. Io tsara wal baqiyatu sal khayru inda khayru inda rabbika thawaban wa khayran amala. Reo io zany asa zay mijanona bakeo maharitra io valisoanazy io amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala zany bevata be. De ino amizay tsika ndeha nitany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ino ma le asa hoe asa maharitra zay? Ino le al baqiyatu salihat? Nambara mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Al-Baqiyatu Salihat dimy, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallah, Walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Io izay nantsoina hoe al-baqiyatu salihat, izay nambaran'ny Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam, asa izay hoe maharitra. Atana miala amin'ny donia ty e, io zany mahampy anao zany io. E antsika zao mijery zao tsika place misy antsika zao ty, masjid ty. Anao niany ty mbola masjid ito, lany espace maventy, fa maheno enao fa ambany tany any zay milay antsika. Niany anao mbo eto, fa anao mahay fa tsy eto anao mety possible fa ambany tany agny. De agny place hoe kil, niany zao mahita place ty malalaka fa anao ah zazaeka ato ato masjid ato, malalaka tsara ndraiky nino, fa le anao nampidina atin'ny qabr anie qabr iny kely place misy anao. Fa ino zavatra namanao ao zany? Io le al-baqiyatu salihat. Anao zany ka olo nanao zoma teto tam donia zany, io zany lasa namanao anatin'izany qabr zay, lasa mitovy mavinty be koa, tara kely le hitan'olo aminazy io, fa anao le miaina anatin'izao zany, anao mahita fa hoe malalaka midadasika, zay nambaran'ny nino, nambaran'ny Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam, Allah milaza hoe al-mal wal banun, hitanao maly hitanareo niany io. Maly ndraiky zanaka ndraiky nino almal hoe io zinatul hayat de io haingohaingon'ny donia eto ambony tany foana. Miala amin'ny donia eto fa tavela eto kamo zao. Fa zavatsy ametana avotranareo mahefaka mare wal baqiyatu salihat. Ino zao antsika maneno? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah albaqiyat khayr tsara tsara lavitra zany Allah inda rabbika tsara lavitra amin'ny tomponao thawaban wa khayru amala Nino zany fanantenana tsara. Anao zany koa milay antena hoe ino zavatra mety mahampa anao mahefaka mahe lay anao miala hoe miala amin'ny donia ty. Io le al-baqiyat salihat zay nambarany ino Tompontsika Allah subhanahu wa ta'ala. Dikan'izany ino antony hoe io asa io zany mijanona eto am hoe mahampa antsika zany. Satria nambaran'ny Oulama, izy io zany tena maha le anao manao izy io, dhikr zany, anao mahatsiaro Allah subhanahu wa ta'ala, lasa misy fitiavana anao. Lasa anao zany misy fitiavana anao asa soa maro. Mamporisika anao zany dhikr io anao asa soa maro, na koa zany anao mahampody izy maro, iny zany lasa vatsinao anatin'ny qabr. Boko mahampanao vatsinao anatin'ny qabr zay. Io koa al-baqiyatu salihat satria zao anie anisan'ny dhikr tena tsara. Le dhikr jiaby nampidiny presque anatin'izao. Subhanallah, io mbo tsy nazavantsika fa inshallah. Alhamdulillah, anao mankasitraka Allah. Alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu Akbar, fa nazavantsika Allah tsisy koa. Allah le avo indrindra, Allah tsisy koa zay zavatra jiaby ambambany. Allahu Akbar. Boko? Hein? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lazaintsika Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Tsisy tanjaka na hery afa-tsy am-pelatanan'i Allahu subhanahu wa ta'ala. Zay mahatonga izy zany hoe anatin'izay dhikr jiaby zay hitantsika io. Ke antsika zany mila mandamina programme hoe isan'andro. Anao mety miezah hoe ah zaho niany za anao subhanallah 100 fois, subhanallah ampodinao 100 fois, za bôka koa anao an'igny koa alhamdulillah 100 fois, la ilaha illallah 100 fois, Allahu akbar 100 fois, la hawla wa la quwwata illa billah 100 fois, 500 fois zany ampodinao, keliny zany, zay question tsy haiko seconde, question de 5 minutes, 5 minutes mbola be aby, dikan'izay mila alamintsika zany le programme-tsika fanaovana dhikr zay. Fa ilay antsika manao izy nambarantsika zany, anao mila miezaka hoe le lela miteny, saina mandinika de fo mila maneky. Subhanallah, ino tsy nazavaintsika, anao le miteny alhamdulillah, anao sady miteny alhamdulillah, sainanao zany mandinika hoe amle hasoavina jiaby, ni'ma, io nambaran'i Allah, izy koa tanisainareo le ni'ma zay namezany anareo io, io tsy voatanisanareo. Wallahi ya jamaa. Raha ny tanisaina le ni'ma namezan'i Allah antsika io tsy voatanisa. Ilay anao mijery foana hoe karakory fandehanana ny maso foana, anao mbola tena mahay ny ni'ma maro, maro pitsopitson-dranomaso. Antsika niany ni'ma, anisan'ny ni'ma bevata ty tsika nahavita nikosana salat al-fajr. Fa tsika ndraiky tsy hay nisy niteny alhamdulillah za mankasitraka Allah nahavitako ny salat al-fajr. Fa tsika fa mety hay routine foana. Nihina suhoor atsika, tsara mba hoe ah alhamdulillah, nefa iny mbola ni'ma baka am Allah foana. Dikan'izay zany, anao zany le miteny alhamdulillah, lela miteny izy igny, fo zany nino eo, saina zany mandiniky le hasoavany omen'i Allah subhanahu wa ta'ala zay, hay nino, tsy vitan'izay koa fo zany miankasitraka Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zay koa le anao koa miteny hoe la ilaha illallah, anao sady mandiniky hoe la ilaha illallah. Allahu Akbar, anao mandinika hoe alebiasan'i Allah subhanahu wa ta'ala zay, la hawla wa la quwwata illa billah, zavatra karaha zay zay tokony ino ezahantsika atao. Anisan'izay koa, anisan'ny adhkar ahafahantsika zany hoe manao dhikr maro zany, iovantsika subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, anao zany mahatsapa fa hoe anao miresaka amin'i Allah amin'ny fotoana io. Tonga dia dimy. Anao mahatsiaro anao miresaka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala. Hamaimaina antsika izy, Moussa alayhi salam. Jevantsika. Moussa alayhi salam andraiky izy, izy nandeha tamin'ny vody kakazo be. Maro avoavy ny vody kakazo fa commence fa mekimeky. Izy nangala kakazonazy, nidomina amin'ny kakazo izy miaraka amin'olo zany izy miaraka amin'le olo vitsivitsy, nidomina amin'ny kakazonazy nino. Vody kakazo iny raraka jiaby ravin-draha taminazy toy. Azontsika? Vody kakazo iny alain'i Mosa nidomina amin'ny kakazonazy raraka an'iny ravin-draha jiaby. Dia nilaza Mosa alayhi salam hoe, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah mandatsaka, zay zany azo le terme ampiasaina hoe mandatsaka fahotana kay ataon'ny vodi-kakazo ty ve nandatsaka ravinazy jiaby io. Kay vodi-kakazo ty raraka jiaby zany enao ny zavatsa taminazy teo igny, kay zay koa nambara zavatsa dimy koa zany, io koa zany mandatsaka zany fahotana zay koa, mandraraka plutôt, mandraraka zany fahotana zay. De kay isaka anao miteny zao zany, anao kay kay anao mba imaginer kay tamin'ny Mosa hoe nipeny kakazo igny tonga de nino raraka. Depuis tamin'i Moussa alayhi salam izy fa anisan'ny manao zany dhikr zay. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ke dikan'izay jamaa, alamino programme-nao. Anao mpitsaho, anao mibisy, anao mandeha, atsika anie mila mahefa tokony atsika anisan'ny olo hoe sambatra, atsika mila mahefa atsika tokony hoe anisan'ny misy asa soa maro zany amin'ny fiainantsika fa hay tsy mi-profiter tsika. Za manontany anao hoe lay anao miaraka amin'ny bus ny anty, bus embouteillage, anao ndeha hiasa, anao mimenimeny fona hoe ah embouteillage za fa mekimeky ndraiky nino. Laninao akagny. Nagnino koa nampodinao Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah jusque navianao fiasana koa fia fia soavina azonao amizay koa. Fe fahotanao voafafa amizay. Fa anao ndraiky ah. Anao ndraiky moa saika mandeha mitandreny lamozika anao ampidirinao écouteur-nao mitandreny lamozika migadogadoka lohanao jiaby ndraiky nino anao ndeha anao anatin'ny bus foana io gadogadoka lohanao jiaby ah raha ty. Nefa ndraiky raha ohatry laninao amin'ny dhikr anao nino dianao jiaby igny baka fona tafiditsy hoe tafiditsy amle olo mpanao dhikr maro adh-dhakirina Allahu kathira baka anao tafiditsy amle ambaratonga hoe anao le ambaratonga fahaina ambony le mahatsara Allah subhanahu wa ta'ala zay. Fa izy volagniko zay fotoanantsika marina ariantsika foana tsika mandeha anao baka miala eto na sujud eto anao mody an-trano anao manginy jay tsy satahina. Dia nefa misy firy minutes, firy secondes laninao jiaby zay amin'ny lalana. Izy io koa nataonao dhikr zany firy no azonao aminazy. Anao mety miteny ah zao baka halako za hita olo ah za mihetsika anao. La ino ambaran'ny ulama e la ilaha illallah io dhikr tsy mampihetsika tany. Anao koa manao la ilaha illallah zany andreo io dhikr nakeo tsy mampihetsika tany vavanao. Ankoatra ny sasany. Dia ianao koa fa ah za menatra za ka na la ilaha illallah ko dia Ke zay jamaa zany ezahantsika zany manao dhikr maro surtout le dhikr zay avy antsika ambara Allah subhanahu wa ta'ala tinino al baqiyatu salihat zay hoe dhikr mahampa antsika lay antsika miala am donia ty io zany mila mitohy foana compteur antsika io zany anisan'ny namantsika anatin'ny qabr io zany ino Anisan'ny hoe charger-tsika maro baka io zany manavotra antsika yawm al-qiyama. Subhanallah bihamdihi subhanakallah bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.